Tombona amitsika menakavy ny fahasoavana sy ny fiadanana ary ka hita fity manokana amin'Andriamanitra ianao amin'izao fotoana ahafahantsika miara-mianatra amin'izao fotoana ahafahanao manaraka ny fandarana ity zao. Pasteur André Alvarez ny anarako miarabanao Pasteur Ertina. Manonona ny fiadanana tomponao Pasteur André Alvarez dia miarabantsika menakavy tompo. Andao ary vavakantsika mitraka ty fotoana ity eo am-pelantanan'ny tompo. Raha eo dia misaotra be dia be ny amin'ny ahafahana indray mianatra ny teninao. Ny teninao dia fanilo ny tongotra sy fanazavana ny lalanay. Ny teninao dia aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Ta manokana tompo ty fotoana izay ahafahana indray mihaino ny teninao ty aoka ny fahasoavanao ny fitahinao sy ny fanambinanao irotsaka amin'ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Numéro toko faharoa ambin'ny folo tsika Pasteur amin'izao fotoana izao ovakiko ohatra avy hatrany hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ity tenin'Andriamanitra ity. Ny lohateny dia hoe ny nanomezan'ny Miriam sy Arona tsiny amin'ny Mosesy sy ny nataon'Andriamanitra tamin'izany. Ary Miriam sy Arona ny teny nametsiny amin'ny Mosesy noho ny vehivavy Kosita izay efa nampiakariny fa efa napakatra vehivavy Kosita izy. Dia hoy izy menada moa Mosesy ihany va no efa nitenenan'i Jehovah, tsy izay koa va no nitenenany? Dia reny Jehovah izany. Ary Mosesy dia lehilahy na le mifanahy mihoatra noho ny olona rehetra aty ambonin'ny tany. Ary Jehovah dia niteny tampoka tamin'ny Mosesy sy Arona ary Miriam hoe mivoay ianareo telo menada ho any amin'ny tranon'ilay fionana. Dia nivoaka izy telo menada ary andraona no nidinan'i Jehovah ka nitsangana teo am-baravaran'ny tranolay izy. Dia niantson'ny Arona sy Miriam izy ka nivoaka izy menada. Dia hoy izy mba mihaino ny teniko raha misy mpaminany Jehovah eo aminareo dia amin'ny fahitana no isehoko aminy ary amin'ny nofo no itenenako aminy. Fa tsy toy izany kosa Mosesy mpanompoko izay matoky amin'ny tranoko rehetra. Mifanatrika no itenenako aminy dia amin'ny fahitana fa tsy amin'ny teny sarim-patarina ary mijery ny endriky Jehovah izy. Ka nahoany ianareo no tsy natahotra amin'ny metsinina Mosesy mpanompoko dia nirehitra ny fahatezeran'i Jehovah tamin'izy mianaday ka niala izy. Ary ny rahona niala tamin'ny tranolay ary indry boky Miriam ka fotsy taka ny oram-panala. Ary Arona dia nijery Miriam ka indry fa boky izy. Ary hoy Arona tamin'ny Mosesy indrisy tompoko masina ianao aza atao elokay ny nanaovanay adaladala sy nanotanay. Aza dia avela toy ny maty izy izay laliny atsasaky ny nofony raha voateraka izy. Ary Mosesy dia nitaraina tamin'i Jehovah ka nanao hoe Andriamanitra fona aminao aho mba sitrandro izy. Dia hoy Jehovah tamin'i Mosesy raha mandora amin'ny tavany ny rainy moa tsy menatra fotoana va izy koa atokany any ivelan'ny toby fotoana izy ary rehefa afaka izany dia ampidiry indray. Dia natokana tany ivelan'ny toby fotoana Miriam ary ny olona tsy niainga raha tsy efa nampidiry Miriam. Ary rehefa afaka izany dia niainga ny ala tany Azerota ny olona ka nitoby tany anefitra Paran. Ya zay indray zany Pasteur no fampianarantsika eto androany ianarantsika ny terina tao sitrapon'Andriamanitra. Misy zavatra zay tena mampametra-panontaniana mipiny mihitsy Pasteur. Misy tenin'Andriamanitra anankiray zay any amin'ny ato amin'ny Numéry toko 512 misy tenin'Andriamanitra zay hoe amin'ny andro amaliko Jehovah dia amaly eo amin'ny indininy fa 9:7 nge vakio Pasteur. Zao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy sy Arona ka nanao hoe mandra-pahoviana ny mbola anteferako amin'izao fiangonana ratsy mimonomonona amiko zao. Efa reko ny fimonomonomany zanak'Israely izay monomonomany amiko. Lazao aminy hoe raha velona koa ho Jehovah dia araka izay nolazainareo teo no anatrehako no ataoko aminareo. Aty amin'ny tefity no hiatrapatrapara amin'ny fatinareo ary ianareo rehetra izay ny voalamina araka ny nanasanareo dia hatramin'ny 20 taona miakatra izay efa nymonomonona tamiko dia tsy ho tonga mihitsy
any amin'ny temps zay nananganako tanana amponenana anareo avatsy kalebasy zany sy josoa zanakonoana de eo amin'ny anany pasteur eo amin'ny andininy fa roapolo diny faharoapolo zao mivakiny de ho Jehova efa navelako araky ny teninao zany kanefa raha velona koa ka ho feny voninahitry Jehova ny tany rehetra ireo lehilahy rehetra ireo zay nahita ny voninahitro sy ny famantarako zay nataoko tany Egypte sy tany anefitra nefa nakafanahy zao impolo zao ka tsy neny feoko dia tsy ahita mihitsy ny tany zay efa niainanako tamin'ny raza no mena azy eny zay rehetra namotsy fotsy ahy dia samy tsy ahita zany zay raha mijery ny tenin'Andriamanitra ianao pasteur ity Jehova Andriamanitra ity dia nisy fotoana namela heloka hoy izy eto amin'ny andininy faharoapolo no meritiko 7 teo andininy faharoapolo ary hoy Jehova efa navelako araky ny teninao zany efa navelako ny heloko ty fireneny ty navelako ny heloko reo olona ireo Jehova jerenao tsara tena Jehova ny tena pardonné an'le olona tena hoe namela ny heloko le olona fa izao nitohizany eo amin'ny andininy faha 1 kanefa raha velona koa aho ka ho fen'ny voninahitry Jehova ny tany rehetra ireo lehilahy rehetra zay nahita ny voninahitry famantarana zay nataoko tany Egypta sy tany anefitra nefa nakafanahy zao mpolo zao ka tsy neny feoko de tsy ahita mihitsy ny tany zay nianianany tamin'ny raza no mena azy misy tekin'Andriamanitra anankiray zay fa tsy tadidiko izy hoe amin'ny andro amaliko Jehova dia amaly aho amin'ny andro amaliko Jehova dia amaly aho lay tiako atongavana zany pasteur dia zao mila mitandrina be tsika pino mila mitandrina itsika mpanompon'Andriamanitra anisan'ny fahotarina tsy zakan'Andriamanitra mihitsy amin'ny exodosy anna pasteur misy an'izay exodosy toko faharoa amby telopolo andininy faharoa amby telopolo 32 exodosy toko faharoa amby telopolo andininy faharoa amby telopolo vakelikely pasteur zavata so mivakiny hoe ary ankitriny engany ka mila fahotanay ianao fa raha zany dia mifona aminao avono eo amin'ny bokinao zany nisoratako zay nisoratanao ny anarako fa ho Jehova tamin'ny Mosesy na izy ranota tamiko dia vonoiko ny anarany amin'ny boky mandehana ankehitriny ka entony olona ho any amin'izay efa nolazaiko taminao indro ny anjeliko no hitarika anao eo an'loha ary amin'izay andro amaliko dia amaly azy aho noho ny fahotany aho jerenao tsara amin'ny andro zay amaliko Jehova dia amaly aho de hoy izy eto amin'ity nomery 14 vakitiketo ty ny efa navelako ny heloko ny firenena fa saingy zao tsy avelako hiditra ny tany Kanana reo olona nakafanasy namotsy fotsy anazy ao eo a pasteur zany tena mila takatry ny mpivavaka misy fotoana Andriamanitra mamindra fo misy fotoana Andriamanitra mamela heloka fa rehefa diso tezitra loatra koa zao Andriamanitra zao pasteur de mamela ny heloka ao izy androany fa amin'ny fotoana anankiray izy mamaly anao ary eo no mahatonga pasteur Alvaresy ny hoe amin'ny fotoana ianao mahatsiaro ny fahotanao raha ohatra ianao zany efa miverin-dalana raha ohatra ianao nisy fotoana ny teniteny foana teo anatry an'Andriamanitra na ny médecine an'Andriamanitra ny monimonina teo anatry an'Andriamanitra zao manko pasteur Alvaresy mandrakariva ny mpivavaka ny mpino efa tsy de mijangajanga firy-tsony efa tsy manompo tsampy firy-tsony zay zany efa tsy de tazana amin'ny mpino-tsony efa tsy de misorotoka firy-tsony efa tsy de mamaky trano-tsony na manao adalana efa manana fiainana masina ihany fa saingy anisan'ny fahotana mafaty ny mpino fahotana mafaty de ny menimenina mimonmonina mamédecine an'Andriamanitra miteniteny foana makasika an'Andriamanitra izy de miteniteny foana hoe raha misy Andriamanitra manina amin'ny fiainako ohatry zao de ohatrany manala baraka an'Andriamanitra eo mason'olona tsy ndriko tsara zay manala baraka na ianao nefa mpino nefa ianao manala baraka an'Andriamanitra eo mason'olona de ity ny grave pasteur Alvaresy ary zavaratsapako amina mpino maro izy io misy fotoana Andriamanitra amin'ny fotoana anotanao io
mibebaka ianao dia mamindra fo Andriamanitra fa misy fotoana tsaroan'Andriamanitra sy ny zavatra iny indraindray afaka 3 volana afaka herintaona dia any le izy vao mivaly le kapoka any Andriamanitra vao mikapoka dia manamarina an'izany le tenin'Andriamanitra amin'ny Exodus 32 teo manao hoe ento ny olona aniraka ny anjeloko hitarika ianareo fa saingy izao amin'ny andro amaliko a dia amaly ianareo a eto amin'ity nomeri 14 ty ndraiky koa ny tompo dia namela heloko any firenen'Israely fa saingy izao ny nambaran'i Jehova reo lehilahy rehetrarehetra eo avelako ny heloko areo ohatra izy fa ireo zay namontsy fotsy asy nakafana impolo zao tsy ho tonga any amin'ny tany Kanana eo pasteur efa mahatonga ny misy fiainana pino ny hoe hitanao misy fotoana le pino hoe ao efa nivo mifanompoana ny tompo mbola ohatra ny andairana famisaviana zany efa ohatra nivo mifanompoana ny tompo dia misy problema tsy hainy vahana zany tsy hainy vahana zany efa izy manompo ny tompo ao tsy ahoatra ahoana eo dia tena misy kapoka mandrivorivo mahazo azy dia mametra-panontaniana izy indraindray manao hoe fa inona ny anton'ity zavatra mahazo ao ty dia indraindray pasteur le zavatra nataony tamin'ny herintaona io amalian'Andriamanitra azy androany io ny dikan'izay zao zavatra tokony atao ny zavatra tokony atao pasteur Alvarez dia zao rehefa misy fotoana ianao sanatria mety mahatsiaro ny fikominana ataonao teo anaty an'Andriamanitra mahatsiaro ianao misy fotoana ny fanan'Andriamanitra ohatra ny nampatsiakely anao ny zavatra tsy nentina ataonao dia mifona amin'Andriamanitra amin'iny fotoana iny zay atsarovana hoe nanao zay nampalahelo an'Andriamanitra ianao tamin'ny 2 taona lasa nanao zay nampalahelo an'Andriamanitra ianao tamin'ny 2 taona lasa amin'iny fotoana iny mifona amin'Andriamanitra mibebay eo anaty an'Andriamanitra satria misy fotoana matoy tadidinao dia alefa mifanay masinao ndraindray tsy de volo mampangan'le olona fa fanay masina mampatsaha hoe nisy le zavatra nataonao ohatra zao nge teo anatreny tompo dia amin'iny andana mivavaka malaky mifona Jesosy mifona satria mako pasteur Alvarez indraindray zany fahotana tsy de indraindray zany hoe mety misy zavatra ataonao tsy de tena tokony kapohan'Andriamanitra anao no lasa ohatrany hoe inona ny kapohan'Andriamanitra anao ohatra ndraisiko ohatra hoe sendra tsy afaka namonjy fotoam-bavaka ianao ohatra sendra tsy afaka namonjy fotoam-bavaka fa voatery tsy maintsy niasa ianao voatery tsy miteren'ny patron niasa ianao dia tsy afaka namonjy fotoam-bavaka dia gaga ianao zany manao hoe naninona arany very ny volako naninona reny narary tampoka ny zanako noho iza le tsy mivavaka tsy afaka mivavaka ve tsy voatery no helinao le hoe tsy afaka nivavaka noho ny nahatongavan'le aretina teo amin'ny zanakao fa mety le fahotanao tany amin'ny 2 taona fa saingy no le ianao le tsy mivavaka kely teo iny dia ohatrany tany Andriamanitra vao namaly azanao tany Andriamanitra vao namaly ary zay no mahatsara foana an'le hoe isaky ny mahatsiaro ianao fa ny zavatra tsy nentina ataonao dia misy fibebahana tokony atao foana isaky ny mahatsiaro indrindraindrindra fikomina indrindraindrindra hoe nisy fotoana ianao nametsinan'Andriamanitra nisy fotoana ianao tsy nanaja an'Andriamanitra teo masin'olona misy fotoana ianao ohatra nanao ny tsirariny nefa ianao efa pino hoe manadaladala vehivavy fotsiny ao am-piangonana nefa ianao efa zanak'Andriamanitra manao zay mandratra ny fonony ankizy vavy manao zay mandratra pastera manao zay anakorontanana fiangonana misy fotoana ianao tsy valian'Andriamanitra amin'iny fotoana iny tsy mivaly amin'ny fotoana iny fa indraindray afaka fotoana foy any amin'le anao efa mieritreritra mipetrapetraka iny mihitsy eo amin'izay no tonga le valin'le zavatra mahazo pasteur Alvarez zay zany a zavatra anankiray tiako resahana amin'le hoe le tiako resahatra amin'le hoe Andriamanitra mamaly dia nle resaka atao hoe fimonomononana fa raha iveretina ko amin'izay ty nomeri 12 ty satria ty tena votoatony resakatsika eto pasteur Alvarez dia hitatsika amin'le hoe raha zoina dia ohatrany hoe fahotana tsy de nakaiza loatra fahotana tsy de manahoana loatra no nataony Miriam sy Arona satria nahita Mosesy izy nampiakatra vehivavy kositra raha normalement zany tokony hoe nalainy
ny Mosesy dia tokony hoe zanak'Israely kanefa ny Mosesy moa tsy rehefa nanambady izy nisy fotoana tsy maintsy tany amina toerana hafa nanambady tany amin'ny Midianina satria izy nandositra ny tavan'ny Farao tamin'izay fotoana izay dia tany Midianina izy nakavady dia ino nanomezan'izy mianadatsy iny amin'ny Mosesy fa ngamo Mosesy ihany ny tenenin'Andriamanitra tsika koa ny tenenin'Andriamanitra manenina izy makavady ivelany zanak'Israely tokony ariny ihany ivadiny io dia tokony mato izy maka sy ny sisa dia i Mosesy tsy taitra tamin'le resaka fa Andriamanitra no taitra tamin'le resaka zay ny ilazako pasteur zany hoe itsika pino saripady raha jentilisa zao no niteny an'io teny io mety ho maivamaivana tamin'Andriamanitra azonao raha olona tsy pino no niteny an'io mety ho maivamaivana tamin'Andriamanitra fa tsy zakan'Andriamanitra mihitsy ny naheny hoe Miriam sy Arona zay efa mahalala ny sitrapon'Andriamanitra mpanompon'Andriamanitra miara-mitarika amin'ny Mosesy olona mpendraikitra manana ny toerany eo anatin'ny fiangonana nefa nitsangana zao manko ny tena zavatra mitrangeto pasteur eo ihany ilay hoe nanometsiny any Mosesy fa zavatra anankiray koa ilay resaka nataony dia hiteraka korotana ho amin'ny fiangonana ray manontolo le resaka nataony izy menada dia hiteraka fanakorotanana satria raha mivoaka zany resaka zany ka mandeha ny adevitra korotana ny vokatra zany na mitokatran'ny Mosesy na eo amin'ny fiangonana iray manontolo izy menada nefa sampino olona mpendraikitra nefa dia nyrediredy taka zany fa tena tsy namelan'Andriamanitra moramora foana ary zay foana no mahatonga na miteny pasteur Alvarez hoe itsika efa tsy mijangajanga itsika efa tsy manompo sampy itsika efa tsy mamaky banky fa izao ny resaka ataonao ny fimonomononana famomezatsiny ianao menomenina ianao mandatra olona io ho tsarain'Andriamanitra amin'io ny pino pasteur Alvarez ho tsarain'Andriamanitra amin'io ny mpivavaka amin'io karazana fandefasana teny mandratra fandefasana teny mandendeha ho azy fandefasana fimonomonona sy famomezatsiny manimba ny hafa ary manala baraka an'Andriamanitra io tsy amelan'Andriamanitra an'ireny le olona pasteur raha zatra manao an'ireny pasteur Alvarez mazava dia mazava zay fanazavanao zay pasteur hoe i Mosesy dia lehilahin'Andriamanitra zay izy mihitsy no leader mpitarika ty zanak'Israely ty pasteur renga tany amin'ny tany Egypte dia araka ny tenin'Andriamanitra moa any amin'ny bokyny Jonany hoe tsy anareo nifidy fa izany no nifidy anareo ary nanendry anareo mba handesy amoa ary mba haretany vokatrareo tsy izy menada Miriam sy Arona no nanandratra Mosesy eo amin'ny toeran'io fa Andriamanitra mihitsy pasteur nametraka azy eo amin'ny toeran'io lehilahy anankiray raha tena nifidian'Andriamanitra pasteur hoe napetraka Andriamanitra ho leader mpitarika ny toerana fikambanana na fiangonana ray dia mila mitandrina ihany ny olona manodidina satria ny ray tapo ny havana ny olom-patatra tsy mahalala hoe ty lehilahy ty nefa lasa mpanompon'Andriamanitra misy sosotr'Andriamanitra misy herin'Andriamanitra misy fanan'Andriamanitra ao anatiny ka zavatra teneninao mety ivadika hiteraka loza ho an'le olona zay niteny anazy mila fitandremana zay pasteur hoe ndraindray namana taloha tsy malala fa tonga dia hoe ohatra velony fa le namana mpiara-mianatra tamin'ny taloha le mbola nanao raha misy be loatsy ny tonga dia avy hatrany dia manambanimbany be manaratsy nefa io lehilahy resanao mpanompon'Andriamanitra misy herin'Andriamanitra na hoe le vady amanjanaka le rangah ohatrany manao tsinitsinina satria fa hitanao ny mety hoe fahalemeny hitanao ny mety hoe toetra mety madinidinika tsy mety ataony dia lasa tsy manaja le ankonany sy ny fianakaviana tapo aminy dia mila fitandremana zay zavatra satria miteraka zava-doza Miriam sy Arona dia tsy navelan'Andriamanitra ny alamaina pasteur fa teny eo dia tsy maintsy nandray kapoka ary firifiry moa fiainan'ny olona amin'izao fotoana zao potika pasteur noho ny zavatra nytenenina izy tsy mahalala hoe ty vokatra ny zavatra nyteneny koa ne napotika aty raha zay faharoa pasteur dia entre parenthèse kely dia raha i Mosesy moa tany Egypte no tson'Andriamanitra hitondra zanak'Israely ary ty vehivavy kozita ity dia afrikanina ihany koa mainty hoditra raha ny tena marina zany pasteur raha jerevana ny baiboly zany dia zao isika afrikanina zany anisa zany malagasy dia zao
fa maninona tsy européenne maninona tsy vazaha fotsotra no vidiny mosesy alaina vady fa maninona tsy egyptienne hoe mba fa tiako vehivavy kozita mainty hoditra ty nalainy vady misy dika zay pasteur hoe ny africaine ty Afrika zany a de misy antson'Andriamanitra manokana mitezaka fifoazam-panahy misy antson'Andriamanitra manokana ary tokony ararotiny zay hoe ay ve anisan'ny aingy avy taty Afrika ihany koa zany ny fitarihana ny zanak'Israely raha oharina am'izao andro zao de hoe possible mihitsy zany ny africaine azon'Andriamanitra ampiasaina ianao zany aza mijery ny volokoditra ao ianao hoe mainty ianao na hoe africaine ianao de avy hoe mahantra amin'ny toe-karena ny filazantsara ny ara-panahy pasteur de ny ao anatiny mikompte le antson'Andriamanitra no zava-dehibe ka nizanizy africaine nizanizy africaine mena antsika am'izao fotoana zao de zao misy antson'Andriamanitra zany ao anatinao ka mila zany ianao a mihetsika aza mametsina an'Andriamanitra ianao na ny africaine anao zao fa misy antson'Andriamanitra ao anatintsika africaine mila mihetsika tsika itiko zay fa fonte zay pasteur i Miriam sy Aaron de zao nasanatr'Andriamanitra eo amin'ny toerana ambony ozy ny ten'Andriamanitra am'izay masina nisehoko fa masina mafy le kapoka anazy ny Miriam pasteur satria tonga de boka ary no nivavaka natao Mosesy natonga n'Andriamanitra mindra fo aminy fa raha tena marina taikisaiky tsy namindran'Andriamanitra fo ity Miriam ty fa no le Mosesy nivavaka ao anazy dia Andriamanitra no mamindra fo aminy ka ianao zany raha misy olana am'izao fotoana zao enao potika ny fiainanao zavatra roa manko pasteur no mitranga rehefa manoloana zavatra tsy mety ray ny olona na ny olona anakina ana ratsy anaparitaka zay zavatra tsy mety zay na le olona faharoa ame torohevitra de ivavaka ho an'iny olona iny zay le hevitr'Andriamanitra zay le hevitra faharoa hoe na ianao ivavaka ho an'le olona ame torohevitra tsara ho an'le olona fa raha miditra am'le hoe manaratsy sy manevateva ianao sy mifosan'iny olona iny de miditra am'le toerana anankiray zay miantso-loza ho amin'ny fiainanao sy ny fiainan'ny tokantranonao ka mila fibebahana zany araka ny tenao pasteur le izy ao anaty baiboly eo hiditra amin'ny lesona faharoatsika tsy resaka tsony an'le fahamalian'Andriamanitra fa Andriamanitra tena mamaly am'le zavatra tenenina fa anisan'ny zavatra tena horesako pasteur lay Davida indray andro de niteny Davida mpanjaka ao amin'ny salamy faraika amby efapolo amby zato hoe asio fiambenana ny varavaran'ny molotro asio fiambenana ny varavaran'ny molotro zatony hoe Davida mpanjaka tena natsapa mihitsy hoe mila arovana ny zavatra resahana mila arovana ny zavatra tenenina misy tenin'Andriamanitra milaza manao hoe raha lavo ny aza mifaly raha lavo ny fahavalonao zay moa le tenin'Andriamanitra pasteur aza mifaly raha lavo ny fahavalonao matetika mako a indrindrandrindra hoa rapino resako amin'ity teny ty itsika zany misy fotoana ohatra hoe tsy voacontrôle atsika intsony misy fotoana ny zavatra lazaitsika rehefa mahita olona ohatra tsika hoe maty vady maty mivadin'le olona ohatra fahavalinao i olona io ohatra tsy tianao i olona io mety mpivavaka le olona mety tsy ho mpivavaka azonao tsy ndreko tsara mety ho mpivavaka le olona mety tsy mpivavaka fa maty vady izy de raha tsy mpivavaka le olona de mety ho maivamaivana ihany le fanesonao azonao raha tsy mpivavaka le olona izay enjehanao io fa raha olona mivavaka i olona io ka matahotra an'Andriamanitra ka maty ny vadiny de izy ay zany Jesosy ay zany Andriamanina laza fa mpivavaka nefa maty ny zanany maty ny vadany tsy hitakory zay Andriamanitra moramora za zany tena miteny aminao moramora mipetra tsara aza mamerina n'izany tsony fa tonga de mibeba malaky fa tsy zaka pasteur ny valany zany za zany lazaiko aminao raha vao resaka hoe mpanompon'Andriamanitra ka misy fahalavona sy fampitehana feheziko ny vavako za tsy sa manenjinenjika zany mihitsy na manesoeso na mandatsalatsa ny androany ange ny hitanao hoe ny enjery olona io fa ny rapitso tsy fantatrao otorony izy andray ny rapitso ary zay no mahatonga na mampitandrina mihitsy mipino amin'ny zavatra aleoko ny vavany
fa le renao manenjika pasteur manenjika mpitondra fivavahana fa le anao manenjika ary tena vitanao mihitsy manesoeso mandatsalatsa miteniteny dririra ohatra hoe mahita mivavaka misy zavatra zany nge pasteur Alvarez ianao mety tsy mivavaka fa ianao mahita mivavaka mety mampalahelo kely ny akanjony mety miasa ao aminao io mivavaka io miasa ao an-tranonao na miasa ao amin'ny toeram-piasanao de isaky miteny ianao satria ianao milliardaire ianao manana milliard de isaky manambanimbany an'io gardin aizany Andriamanitra elisany laza mivavaka koa nareo ndana makany amin'ny pasteur anareo any mangataka vary mety manana fianakaviana ianao mpivavaka de ianao mety samy hafa fiangonana ndana any fiangonanareo any zany ndray tsy maome milaza fahagagana misy Andriamanitra manasy mitaiza zay Andriamanitra mita hoy amantsy anao moramora tompoko moramora tompoko ianao ve niteraka azafady firy ny zanakao de hitodio zanakao kaikinao io fa na mety tsy kapoka anao direct Andriamanitra fa amin'ny zanako mihenaky ny ainao io noko tian'Andriamanitra indray mandeha fa hijafajafa ao anao tsy manozontsika pasteur Alvarez fa za manana expérience be an'izany tao anatin'ny 5 taona nanompoka an'Andriamanitra fa tsy fanao za manana ny fiangonako fa raha misy olona mangataka ao amiko na tsy ao amin'ny fiangonako ary na katolika io na protestant io na fiangonana zandriny hafa io na musulmane io na inon'inony za pasteur tsy mba mandatsa ny finono ny hafa zany manome raha misy zavatra azoko atao azonao manome raha misy zavatra azoko atao fa tsy azo atao zany hoe ny amin'ny fianakaviako misy fibetabe mivavaka any amina fiangonana hafa fa manome raha misy azoko anampiana azy fa tsy hoe raha tsy mivavaka any amin'ny vaholoko ko any aminay nareo aizany Andriamanitra reo nareo manao zao tsy fanao ny miteniteny ohatry zany satria ny position ny olona io tsy fantatrao eo anaty an'Andriamanitra fifandraisanisy Andriamanitra ny fifandraisanisy Andriamanitra ny fantatrao fotsiny de izy tsy mihinam-bary ny fantatrao de izy kely karama ny fantatrao de izy mipôzy ny velany fa tsy fantatrao de ahoana ny fifandraisan'ny olona io amin'Andriamanitra izany nge ny mahatonga ny ato amin'ny numéritiko 12 vakeo ke pasteur Alvarez amin'ny andininy fahaeniny zao nivakina andininy fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy de hoy izy mba meno ny teniko raha misy mpaminany Jehova eo aminareo dia amin'ny fahitana no isehoko aminy ary amin'ny nofo no itenenako aminy fa sy tio zany kosa Mosesy mpanompoko zay matoky amin'ny tranoko rehetra mifanatrika no itenenako aminy dia amin'ny fahitana fa tsy amin'ny teny sarom-patarina ary mijery ny endriky Jehova izy ka nahoana ianareo no tsy matahotra hanometsiny amin'ny Mosesy mpanompoko dia nyrehitra ny fahatezeran'i Jehova hitanao nazavain'i Jehova tsara to nazavain'Andriamanitra tsara to za hoy Andriamanitra nge raha misy mpaminany eo aminareo hitenenako de zao amin'ny nofo ny itenenako azy amin'ny nofo fa izao ny amin'ny Mosesy tsy ohatra zany ny fifandraisako amin'ny Mosesy mifanatrika no hitenenako amin'ny Mosesy amin'ny fahitana no hitenenako amin'ny Mosesy mivantana ho Jehova miresaka Mosesy ka nahoana nareo tsy matahotra ny metsiny amin'ny Mosesy zay nolazaiko hoe moramora ihany rehefa miteny le olona hitanao le gardien eo aminao ny fantatrao hoe gardien eko ty zay ihany ny fantatrao de zay ny mahatonga anao manambanimbany azy izy miasa ao an-tranonao ny fantatrao hoe mpiasa tranoko ty no zany zany mandony karama ny azoko ambanimbaniny izay ihany ny fantatrao fa ny tsy fantatrao ahoana ny fifandraisan'io vehivavy io amin'Andriamanitra de be da be ny olona pasteur tratra ny aretina tsy fatam-piaviana ny zanany tratra ny aretina tsy fatam-piaviana izy de izy lany vola manao scanner lany vola mitsabo teny lany vola amina million mitety azao tontolo zao nefa tsy fantany fa ny problème le resaka nataony tamin'ny mpiasa vaviny kely io ny problème n'io aretin'ny janany io aretin'ny janany zay tsy mety sitrana tsy mety sitrana io zavatra anankiray ihany problème io pasteur amin'le fanambaniny an'le mpivavaka
le zanazavaviny le mpivavaka mahantsa kely zao ny droitnareo tsisy droitnareo menakavy zany miantoka anareo menakavy zany mandony korazanareo menakavy maharitra velona nefa milaza mandany andro amin'ny fivavahana moramora madama za miteny aminao moramora fa sao de ahita problème tsy resabola fotsiny ianao fa sao de ahita problème amina fahasalamana tsy hoavahanao mandra-pahafatana azonao tetonge Miriam boky boky Miriam teo eny eo tonga de nataon'Andriamanitra boky fa izao nalahelo azy Mosesy satria mo Miriam nabavy Mosesy any de nalahelo Mosesy de nangataka fifona tamin'Andriamanitra Andriamanitra mamindra fo amin'ny zokiko vavy io anao mamelany eloko zokiko vavy amin'ny tiavatra ary ny bebaka avy hatrany arona tamin'io bebaka izy menada bebaka Mosesy fa Andriamanitra tsy nanaiky avela izy aloha boky eo izy ary ho hitan'ny olona ny abokany pasteur zaho tena miteny amin'ny olona fataro ny zavatra lazaina raha mpanao politika samy mpanao politika ny mifanenjika mety io loha izy hifanarahanareo any azonao raha olona any amin'izay tsy mpivavaka any samy mifanenjika any tsy mpivavaka mety ho zavatra maivamaivana fa za de miteny tompoko za de miteny tompoko ry Ramse mahita ny vadinao mivavaka io ianao de io ianao de tena manao teniteny ananina mahita ny zanako mivavaka ianao de manao teny tsy tsarona so de mba hahita olana lahy za zany pasteur Alvarez tena miteny mahitsy so mba hahita problème lahy fa raha zany ohatranao fidividiko any za zavatra voaka so de ho tonga any amin'ny zavatra tsy hainao vahany ianao zany ngizy io pasteur Alvarez ndraindray tampotampoka ohatrao tonga any amin'ny olana zay tena tsy hitanao zay azo amahana azy de anao mametsina hoe directeurako ny olana atry amin'le ministre mihitsy misolo tampoka le problème atsy ny chef de service ny problème tatsy ny zao nefa ny olana tamin'io le mpanompon'Andriamanitra kely zenao tsy nasianao vidiny io satria ny fantatrao ny fantatrao tsy ndriky foana ny fantatrao de hoe izy mikapa kely ny fantatrao de izy ianao hoe mikarama 500 000 tamiko zay ny fantatrao fa ny tsy fantatrao de hoe ahoana ny fifandraisan'io io olona zay ambaninao io olona ataonao tsinitsiny io ahoana ny fifandraisan'io amin'Andriamanitra tompony lanitra sy ny tany hoy Jehovah niteny tamin'ny ato amin'le nomeri toko fefatra ambe folo vakitika zao raha mbola fen'ny voninahitra Jehovah kosa izy ny tany rehetra de amaly ka mampitandrina pasteur hoe aleo tsy miteniteny foana rehefa mba mahita mpanompon'Andriamanitra na kely noho ianao ary izy aza ambanina ny azan'ny pasteur tena zay nefa fampianarana meko ny olona aza manambany mpanompon'Andriamanitra aza manambany mpanompon'Andriamanitra za lazako aminao fa na de amin'ny toerana misy aza ao amintsika eo be da be mpianatra pasteur mpianatra voiofana tsy manana afa-tsy BEPC ny sasany amin'ireny voahiditra plein temps zay le hoe miditra plein temps raha ny amin'ny miaramila izy de hoe zazavao fa za lazako anao pasteur fa ninona toerana misy andro any tsy sa manambany andreo tsy sa manao tsinotsinona andreo satria tadidio tsara fa saripady ny toerana za mpanompon'Andriamanitra any eo anatren'Andriamanitra noho zany na de olona ohatran'ny tsinotsinona ary izy mila hajaina izy pasteur Alvarez marina de marina zay teny pasteur zay misy tokoa pasteur olona miteny tsy voafehy mihitsy le zavatra tenintsika indraindray misy karazana teny zay tenin'le olona ao anatin'ny tokantrano eo amin'nivon'ny tokantrano mba hitodia kely de zao misy karazana ray aman-dreny ohatra miteny zanana na raim-pianakaviana miteny vadiny foana ary isaka miteny izy pasteur de sady manambany no mandratra n'le vady aman-janaka amin'le fomba fitenenana misy teny mandratra ary misy karazana mpivady ohatrany tsy mahazo aina mihitsy raha tsy efa avy nandratra tamin'ny alalan'ny teny aloha tamin'le anankiray na janana izy nefa zay zavatra zay pasteur matorina an'Andriamanitra zany ny zavatra teneninao na ianao manambany na mandratra n'le olona zay miresaka aminao na zanakao na vadinao na mpiaramonina aminao ary mila fitandremana be zay tadidiko pasteur nisy rahalahy mpiara-mivavaka amintsika tato manam-pahefana mpiaso amina toerana anankiray zay
armé zany izy de zao zany izy le mivavaka io de tezitra be le be andrindra de hoe inona ary no alehan'ny lany am-piangonana any tsy raha tsy mahazo makany de forceny le ranga mpivavaka io iambona an'le vavady tondra basy eo zany milanja basy eo parivany andro rehefa milanja n'iny basy iny mazefatra isan'andro misy miambona le vavady tsy milanja basy fa no tataorina fatan'le ranga hoe vavaka de am'le fotoany ivavany mihitsy no siny milanja basy miaraka amin'ny teny marary teny maratra de mahagaga mihitsy paster fa le rahalahy moa zany de zao no nataony mivavaka aman'le lehibe any zany izy manamboninahitra ambony zany le lehibe any tsy teny amiketombola izy fa ny zavatra nataon'le raha lehibe any manaratsy manao teny matratra foana misy teny kely foana zany ampidiriny foana le resaka fivavahana any amin'ny asa any de ndray andro paster tena rehefa eo Andriamanitra io koa mihetsika tsy maintsy mitodika aminy ianao tsy maintsy mibebaka aminy ianao nisy nanana problème zany akeo rangaha io ary manam-pahifanambony azy manambonatra azy manambola izy nisy problème ratsaina io zanany io de narary koa le vadiny niara-narary mivadiny sy ny zanany de efa nitsabona traizatraiza tsy hita zay vahaolana nefa rany mitodika tamin'le rangaha le mpanampy le mpiasany ary ambany gradiny izy mitodika tamin'io rangaha iny farany hoe mba hoentany am'le toerana fivavahanareo ao izy fa marary ny vady aman-jana de le rahalahy moa zany efa mitondra babaka azy nadio ny fony fa namela heloko de nyvoninahitra n'Andriamanitra rehefa mivavahana le vady aman-janaka le rangaha io rehefa tena bebe le rangaha io de sitrany ny tiako lasaina de zao io teny ambary io ain'Andriamanitra foana no mikapoka sy tsy mikapoka moa zany mampitodika anao any aminy ka mila fitandremana paster misy karazan'olona koa ohatra zao miteny ohatra zao paster mila fitandremana ty teny avoaka ty satria ozy ny ten'Andriamanitra avakitsika teo hoe andinitsaiko nandiny fahafiry izy teo hoe raha miteny ozy izy le rehefa mivoaka ozy izy le azy izy teo andiny faefatra amby folo nomeritiko faharoa amby folo andiny faefatra amby folo de hoy Jehovah tamin'ny Mosesy raha nandrora tamin'ny tava ny rainy izy moa tsy menatra fotoana va izy koa tokany ny ivelan'ny toby avotona izy rehefa afaka zany de ampidirindray izy zany hoe rehefa niteny zany le Miriam de tsy azo averina tsony zay teny zay fa naratra ny fon'Andriamanitra misy karazan'olona paster miteniteny zavatra ohatry zany ohatra misangisangy izy ohatra hoe miresaka amin'ny olona de miresaka amin'ny olona izy de zao teneniny hoe ianao ty tena olona tsy entsinina tsisy lava anazy tondromelona tena mialatsimy le fitenenana de rehefa aveo le olona miteny tampoka azafady fa kisangisangiko zany tsy tena izy zany zany fa kisangisangiko hoe marina fa mety nkisangisangiko tokoa ianao tena an'le olona fa le teny efa votsitra le teny efa naratra aloha le olona ary tsy voatsabonao tsony le ratrany am'le olona ary zay mila fibebana hoe raha misy teny re ny avoakanao tanoany na tamin'ny zanakao na tamin'ny mpiasanao ny olona ambany fahefananao ianao mety ho mpanampy an-trano le olona de anaovanao vava be mihitsy ampijalinao amin'ny karama no le fivavahana mila fitandremana zay paster le izy eto mpamaraparana paster Alvarez za zany tena miteny mihitsy hoe misy vokany io teny io zay ny mahatonga an Jesosy ny teny any amin'ny Matteo hoe ny vavanao ny teninao no hanamarinana anao ary ny teninao no hanamelohana anao fa io tsy tatan'Andriamanitra io resaka mamokamoka teny filaza ny baiboly azy de hoe mamotsy fotsy eto amin'ny Nomeri 14:11 de izy de hoy Jehovah tamin'ny Mosesy mandra-pahoviana no hamotsy fotsiny ty fireneny ty mandra-pahoviana no hamotsy fotsony tena tezitra Andriamanitra miteny an'izany hoe mamotsy fotsy zany mandra-pahoviana no hamotsy fotsiny ty fireneny ty zany hoe Andriamanitra tena marary teny paster tsy mazaka teny ary Andriamanitra tezitra mikapoka anao zany ary tadidio nefa paster fa tsy maintsy mikapoka anao izy amin'io teny avoakavoakanao io amin'io vava avoakavoakanao tsy voafianao io sahako milaza aminao paster fa tsy maintsy kapoka any eo ambadika eo de ndraindray tsika mametsy ny mpamosavy hoe misy mamosavy angamba paster fa bloqué ny fiainako misy mamosavy angamba fa potika ny tokantranoko tsy olona mpamosavy io fa jereo zavatra naloko ny vavanao amin'ny vadinao manakorotana anao io amin'ny tokantrano mikorota mbelona tsy hita famahana azy io dinio zavatra naloko ny vavanao tsy voatery ho mpamosavy io paster fa rapino anao mpamosavy tsy manan-kery aminao zany
raha zanak'andriamanitra anao mpamosavy tsy manan-kery aminao zany fa nisy zavatra ny teneninao teo zay nampalahelo an'andriamanitra indraindray anao faly amin'ny médecine anao manodidina anao fotiny hoe le namako no mivadika tamiko ny directeurako ny tsy tia ny lehibe ny patronko makala tsy voatery ho zay fa nisy zavatra naloko ny vavanao tao dia tratran'io fandroana tany ampiasana io anao azonao le izy kapoka mandrivorivo mety ozy izy ianao tratrany aretina dia ataonao daolidolo ny bilan rehetrarehetra dia ozy ianao hoe any amin'ny rainy misy olana dia any amin'ny ana any amin'ny afero dia any amin'ny tsinay olony zao no tsinay non mety tsy voatery ho zany io fa mety kapoka vokatry ny tenina voaka ny vavanao io ary fibebahana ny ilainao dia ho sitrany ianao fibebahana ny ilainao dia ho afaka ianao aza raha mazava zay paster Alvarez ataoko fa zay ngamba ny azony tenen'androany aloha fa rapitso toy izy atsika amin'ny rahalahy fampianarana mba tsika hivavaka misaotra indrindra tompo noho ny amin'ny teninao ny fampianarana zay nomenao anay matoko zay fa zany zavatra nampianarinao anay zany dia ahafahanay manao dingana indray eo amin'ny fanomponanao hotahinao reto vahoaka reto hotahinao ny mpijery ny fandarana hotahinao ny raha lasiny anam-bavy eny tompo na inona elokay dia za mino fa efa namelany elokay ianao namelany elo reto vahoaka reto ianao indrindrandrindra tamin'ny zavatra naloko ny vavanay sy ny zavatra ny teneninay mamindra fo aminay ianao ary mandray anay ianao jereo tompo izay tsy raha riavy jereo reto mpanomponao reto ary manantena fa manomboka eto hoe dia izy fandaminana vaovao amin'ny fiainanay ary ho tafarina indray fiainanay miaraka aminao makasitraka indrindra tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo amen amen zay ngamba paster no lesona azo niraisina indray aloha androany fampianarana goavana zay nampitandremana tsara ny amin'ny zavatra tenenina re ny fimonomononana ny fimenimenenina menimenina tandremana tsara rehefa menimenina ny famezatsiny an'andriamanitra misy zavatra dinihana fa so dia manaonao foana ka ahitana olana eo anatrin'andriamanitra ho tainy tompo paster Alvarez tainy tompotompoko